Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Harena Andramatahora. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara, Ioly miaraka amin'i Faly, Sinez, Regis, Bruno, Eric ary Rakoto. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Ary maninona hoa no tsy miteniteny intsony sy heno e? Vizana letsy izy ah! Tena dezaka be tokoa ngely ty ty mandeha aty amin'ny lisany ty e! Tena kozy e! Ka sy heno anie no anontaniako fa tsy elah e! Hono hoa, vizana angaha ny namako? Mivizana ihany aho e! Nefa ianao toa efa niteny fa efa ho tonga isika? Eh, eny e, efa kely tokoa dia ho tonga tsika. Eto aty ho tantanako ny tananao e. Aiza lesiko, efa adiny firy ialahy izay no niteny fa hoe efa ho tonga tsika nefa dia hatramin'izao. Tamin'ny 11 tsatsany tsika izao no niala tany amin'ilay tsena be nisakafoanana iny. Izao amin'ny efatra hariva dia mbola tsy mahita an'izany tanànan'ny lisany izany ihany. Mitsimbadika kely eo amin'io havoana io dia tonga e! Ao ambadik'itsy tendrombohitra itsy e! Wawawa e! Tsy azoko mihitsy ialahy ty. Ah, aza dia be menomenona eo lahy ry Ka Tovo a. marina lesy izany a! Andalina miverina rehefa tsy hanohy intsony. Elah anie no mipingapinga nanaraka anay fa tsy izaho mihitsy nitondra an'lah aty e. Dera sy Tovo a! Aza anono re ary re izany fa toa ho rafitra ady eo ihany nareo roalahy e! Izay hahatongavana re izao eritreretina e! Ah, ka mahatezitra ahy ny adala ka. Ah, ajanony hoa. Efa zatra mitaingina bus eo arivo eo ka raha vao tratra ny dian-tongotra dia eo dia mitaraina. Sa hiverina ialahy ateriko vetivetika any amin'ny fiantsonan'ny fiara, hein? Ialahy aza mandrangitra eo ry Dera, hiverina ahoana indray lesy e? Dera, aza mamazivazy intsony re ianao e! Andao ny lalana zorina sao dia ho tratra alina aty an-dalana aty isika. Ho efa ho tonga ihany ve tsika ity sa ahoana e? Sa mbola misy adiny firy e? Ka raha tena mandeha anie tsika dia amin'ny dimy dia tonga any e. Ka tairo haingana ary lesy a! Andaondao haingana aloha fa za aloha tsy te hifanena amin'ny ranenitoa any a! Hum. Arabaina aloha tonga soa eto amin'ny tanàna zareo a! Yes! Ah, dray se ry Dera! Tena lehilahy lehibe tany se! Ary iza aloha reto miaraka amin'i se reto e? Ah, izy aloha mitovy namako tany Arivo e. Dia mba hanao vacances kely aty amintsika. Eh, dia faly mandray an'i se ato an-tokantrano ka a. Ary ity tovovavy mahafinaritra be ity kosa mba izy? Ah, izy indray no seheno ry dada. Ah, izany hoe vinanto vavinao. Ho ravako ny tokantranoko tsy ho ela raha tsy misy ny sampona e. Ah, dray anaka. Tena faly be tokoa aho mandray anao ato an-tokantrano. Aty ny tanànantsika e. Aza mihafahafa amin'ny zavatra rehetra fa ataovy tahaka ny any aminareo ihany ny aty. Za koa ry dada tena faly mahita anao a. Ary tena tsy hihafahafa tokoa ange aho e. Ataoko toy ny any aminay ihany ako a. Eh, sady olon-tsotra tsy miavona ange izy io ry dada e. Izay mihitsy no tena nitiavako azy. Zay. Ny teniko fotsiny rankizy a mba hampaharitra ny fifankatiavanareo dia mifandefera. Mifampiresaha foana rehefa misy zavatra tsy zakan'ny anankiray. Mhm. Ah, misaotra amin'ny torohevitra ry dada. Fa zao e. Hmm. Eh, tena reraka be reto vahinintsika ireto ka tokony haka aina kely ko. Ah, marina tokoa izany. Dia ao amin'ny efitry se ao izany nareo an, fa aleo aho hikarakara ny sakafontsika. Sady efa ho hariva koa ity ny androko. Eh, eny e, alamino tsara aneo fa vitako ny ato e. Eh, mandrosoa amin'izay. Ato no efitra kely fatoriako. Fa olty e! Mhm. Fa amin'ilay koa lesy dadan'i lisany ka. Eh, zany ve? Tena kozy e, olona tsotra be, hita fa tena hoe nanahaka ny toetrany lahy e. Za no tena faly manana rafozana toy izany e. Zay koa aloha e. Ary madio anie izany efitranonao izany e. Sa nisy nipetraka tato taminao le tsy teto ireny? Ah, anka, eh, tsy nisy nipetraka izany tato fa i dada ihany no manadio azy foana. Hay ve? Mazoto anie i dada io e. Fa ahoana aloha ity e? Hum. E, dia izy irery ve izany no mijanona ato ka? Ah, zay mihitsy ka. Eh, fa ireo havanay mantsy mipetraka tsy dia lavitra eto no mba mandalondalo ato aminy ato e. Hmm. Mhm. Eh, Tovo. Ahoana ity? Eto ambony fandriana eto ialahy no matory fa za sy no nanamboatra fandriana etsy amin'ny tany etsy e. Ah, ah, aleo lesy za no eo a. Sao dia hijaly eo sy henoko olona tsy zatra matory ambany ange ireny e. Eh, mila mizatra amin-javatra maro lesy izy a. Asako. Eh, Saona akia ry malalako. Eh, Tsy manina re ry Tovo a. Asa ianao. Aleo eto ambany eto zay fa sady mba manaja vahiny koa re. Eh, Zay indrindra mantsy, sady misy kidoro koa ny anay eto fa tsy hoe andry amin'ny tany fotsiny e. Ole ty ry Dera. Ahoana ty ry Tovo? Tena tia an'lah tokoa letsy sy henoko a. Eh, zany ve? Kosa e, manaraka an'izay tenenin'lah izy de hitako tena hoe mandefitra koa e. Eh, za koa aloha tena mahatsapa an'izany e. Tena marina ange ity zany. Eh, tena fitiavana tokoa ny azy. Zara lesy ohatran'ny malahelo azy ndraiko. Ka ny teniko Allah aloha dia izao e. Aza ampijaliana intsony lesy izy e. Matoa lesy izy efa noentiko aty aminay dia tena vonona ny hanambady azy aho. Sady za koa anie miandry ny havitan'ny fianarany fotsiny dia atao ny raharahanay e. Hum. Sady seno ange ity zazavavy tsara tarehy e. Tsara bika ihany koa. Zay mihitsy aloha e. Dia ankoatran'izay zanaka olona mpanankarena. Nefa ialahy dia zanak'olon-tsotra atonontonony amin'ny fivelomana, nefa dia tiany sy ny hatsapazany ko. Raha mba ohatran'izany letsy ny toetran'ny vadiko a. Hum. Saingy indrisy lesy a. Ny azy ny vola sy ny harena ihany no amboniko. Eh, fa hono aloha ity ry Tovo, dia tsy malahelo ny zanakareo tokoa ve lahy sa? Ah, malahelo aho lesy, ahoana moa no tsy halahelo a. Sady efa niraiki-po be tamiko ange ny zanako e. Satria moa za le tsy niasa ireny de nitaiza azy tao an-trano foana. Mhm. Fa hitako hoe maivan-doha ihany letsy Nancy a. Nanaraka ny teny ray aman-dreniny izy de nandroaka tao an-tranonay iny satria le hoe velomim-potsiny hono ny ako. Mafy tokoa lesy aloha ny nahazo an'lah. Tena henjana lesy ireny ry Dera. Eh, za aloha tsy afeniko an'lah ry Tovo fa tsy te ho voa toy izany e. Ka zay mihitsy no nahatonga ny hanatra tsara hoe mba ahazahoana asa tsara e. Mhm. Eh, sady dada koa moa tsy nitandro vola nampianarana tany Iarivo. Ka za ange lesy zao vao tena manenina e. Tsy mba nanaraka ny tenin'ny papa sy maman, tsy niraharaha ny fianarana. Zao tsy manana diplôma mba hoe ahazahoana asa tsara akory tiako. Eny e, samy nanao ditra ihany aloha za sy Nancy e, fa izy tsy nanao tsirambina ny fianarana, dia zao izy mikarama be aman'hetsiny mihitsy ko. Fa inona no mahavariana anareo roalahy ato e? Ah, ah. Andao hiditra fa efa masaka ny sakafo. Ay, e. Akoho indray izao ny laoka ao a. Hafa ihany hoa rehefa mipiompy mikarakara azy. Afaka mihinana rehefa te hihinana e. Tena hafa ihany rangahy aty ambanivohitra, madio sy milamina tsara ery. Eh, zany ve? Mhm. Eh, ka ahoana tamana aty ihany ve sy eny raha hoe hipetraka aty tsika any aoriana any, aorianan'ny mariazy? Hmm? Izay hitondran'ny olon-tiako ahy dia mahatamana daholo re ry Dera. Eh, sy eno a. Ahoana? Fa dia inona mihitsy aho no tena itiavanao ahy aty e? Hay e. Tsapako fa tena nijaly ery ianao taloha ireny, fony mbola tsy niaraka taminao aho. Fa inona tokoa moa no tsy nampiraika anao tamiko tamin'ireny e? Nefa ireo ankizivavy teo amin'ny tanàna misy antsika noraisinao tsara, fa za, na ny niresaka tamiko aza dia tsy tianao fa za no nisisika be ohatran'ireny inona ireny. Ka ny tena marina dia le fihetsika nataonao le nisisika be tamiko loatra e. Iny no vao mainka nihatahatahako taminao. Dia rehefa tsy mifanerasera intsony tsika dia satria nibedesiko ianao noho ny fihetsikao. Teo ange aho vao tonga saina e. Teo vao tsapako fa hoe nisy fitiavana nipoitra tao anatiko tao. Hum. Ny fahitana ny endrikao nanjombona koa teo ankilany ihany koa. Ka zao anie e, Mhm. ny tena nitiavako anao ange ry Dera dia izao e, ianao hafa noho ny tovolahy rehetra fantatro hatramin'izay hatramin'izay e. Eh, Zany ve? Tsotra, tsy mba taitaitra zany e. Ankoatran'izay, tsara koa ny endrika amam-bika anao. Dia izay no nahatonga anao an'itoy ireny e. Taitra loatra taminao ny fitiavako ka tsy voafehiko intsony ny fihetsiko hisarihana anao e. sy hanehoana fa tia anao aho, nefa hay moa le izy vao mainka tsy nitiavanao ahy, izany rehetra rehetra nataoko izany. Ka tsy afeniko anao ry Seny fa za tokoa aloha tsy tia an'ireny tovovavy lazaina fa môlamôly ireny e. Amiko olona tsy matotra sy tsy mahatombo-tsiraka ny olona toy izany. Nefa moa rehefa niaraka tamiko ianao mahatsapa fa tsy tena toetranao ireny fa novolena fotsiny ihany. Eny e! Niniana novolena tokoa e! Nampanao ny tsy fanao tokoa ange rehefa aty e! Eny e, fa mbola averiko eto indray ry Seheno a. Za anie tena tia anao e. Tsy kilalao na hoe hanararaotra ny fitiavanao fotsiny. Eny ary e, matoky anao aho ry Dera a. Ny fahatsapako fa tianao aho dia izao fitondranao ahy aty amin'ny rainao izao e. Fa andao hiala ato amin'izay tsika roa e. Ay, ndao ary e. Rahampitso mandeha mitsangatsangana any an'ala any tsika efa mianaka. Ndao ary e, sady efa noana be koa aho izany. Ka ahoana ry ty ry Dera? Inona letsy izao no asa azoko atao aty a? Ka tsy efa niresaka tamin'i Dada ve ialahy e? Eny e. Tsy efa nanaky ny hanampy hanampy akory Dada? Eny e, marina tokoa aloha izany nefa rehefa nieritreritra aho lesy dia ohatran'ny tsy ho vitako mihitsy izany hoe hamboly fiompy aty izany ka. Shh! Le ty koa lesy mivadibadika. Fa ahoana ka? Ka inona indray ary no ataon'lah e? Aty anie ity tsy ohatry ny any an-drenivohitra ka hoe hisorona asa isan-karazany e! Tadidio anefa fa roa volana eo eo no hijanonana aty. Raha manao zavatra ialahy mandritra an'izay, mazava ho azy tokony hanam-bola. Inona letsy ny vokatra mandritra ny roa volana izany a? Tovo a! Hitako fa tena tsy mampazoto an'lah tokoa aty izany. Any ka adinon'lah hatramin'ny tenin'i dada manao hoe rehefa lasa isika, izy no hanao izay nataon'lah ary hivarotra ny vokatra sy ny fiompiana ary handefa ny vidin'izany any an-drenivohitra. Eny e, misaotra anareo mianaka ihany tokoa aloha amin'ny fikirizana nanampy ahy. Dia somary miala tsiny letsy amin'ny teniko teo a. Fa dia aleo ary hanaraka ny teninareo mianaka aho. Sitrany ahy tokoa nge lesy misy vola entiko mihetsika any an-drenivohitra e. Firy firy lesy ny olona amin'izao fotoana izao no manao ohatr'izany ko. Aa, adinoy lesy le fisalasalako teo e. Dia vonona hampiasa an'ireto sandry beako ireto aho mba hitana angady indray izany ko. Sady izao ry Tovo a. Vonona hifanampy foana anie tsika roalahy e. Sao dia heverin'lah hoe hitsangatsangana hiaraka amin'ny seny fotsiny ary a. Eny ary e, dia misaotra an'lah lesy ry Dera. Hafa ihany aloha ialahy e. Fa raha tsy nifanena tokoa angamba tsika sy ialahy ka lasa mpinamana dia Tsy toy izao, noko fa efa tena tsy haiko e, mety hoe nivary lavo tanteraka mihitsy aho angambako. Misy firy ny isan'ireo omby azontsika? Ah, 50. Hum, mahafinaritra raha ohatran'izany foana e. Misimisy ny ohatran'izay. Ah, zao koa ry zalahy, Efa misy tanàna any ho tafihantsika. Betsaka omby ihany koa mantsy amin'io toerana io ary izay no azo tamin'ny tatitra tonga taty amiko e. Dia roa kilometatra miala amin'io tanàna io misy ny tobina zandary ka dia mila mailo tsara rehefa manafika ao an. Ny androany aloha maka aina nareo rehetra fa rapitso mandeha manafika. Hum de i Bezily no hitarika anareo fa tsy za a. Ka zao no teniko aloha, araho tsara ny baikon'i Bezily satria efa nomeko azy ny toromarika rehetra. Mazava sa tsy mazava izay? Mazava sefo a! Hum ka miparitaha amin'izay ary. Tena matevina lesy izany ady izany ry Dera ka. Eh, zay mihitsy sady mbola lavitry ny mpanimba koa anie. Tena tsy misy bibidia ve ato ry Dera? Mhm. Eh, ny biby lava sy mainty no ah? betsaka aty. Mhm. Aza matahotra ianao fa eto aho hiaro anao amin'izany e. Jerenao tsara. Raha biby lava no mitady hamaritra anao dia raisiko toy izao fotsiny. Dia akiviliviliko dia atsipiko toy izao. Ary raha maingoka kosa no mitady hanaikitra anao an, dia jerevo tsara ny nanaovako azy. Raisiko toy izao dia tsakotsakoko avy eo. Elah koa lesy ry Dera aza mampiresaka eo a. Fa ndao aloha haka aina kely fa ohatran'ny tena vizana be aloha izany a. Za noana be. Hitako. Ka ndao ary etsy amin'ny tsy vodihazo etsy e. Eo no voaka ny sakafo tena. Mbola mafana be mihitsy izy izany e. Fa mba jerijereo ihany aloha izay toerana ry Zeno a. Hita hoa. Aty amin'ny tany mainka sy bibilava ange tsika hoy. Eh, sao dia mipetraka eny ambonin'ny bibilava io Zeno. Elah koa ve surtout aza ampitahorina Marina izany. Dera, za tsy hipetraka fa hitsangana. Eny ary, avia ry tompoko mipetraka e. Ie, dia amin'izay raha mandady ny mainty ka dia Dera aloha mivoaka kitra voalohany ko. Reto a. Ity ny anjaran'ny lahy dia manginy lahy fa tsy manovo an'izay tsy hateloman'ny malalako hanina eo. Dera, Ahoana izany? tsika tsy hijanona ela be eto a. Hitan'ny lahy izany e. Jereo fa raiki-tahotra be sy heno. Aza matahotra zany ry Seheno a! Eto ange hiaro anao e! Dera, andao handeha amin'izay ka! Ah, aleo re ho lany ny sakafo dia handeha tsika e! Oltiry dera fa aiza ihany le ty ty lalana mivoaka Eny oa. Efa ho arivo ty ny andro fa mbola tsy tafavoaka ato ihany ange tsika hatramin'izao Ka za koa ary lesy mba gaga. Tsy azo Fa gaga ahoana ianao e? Fa tsy tadidinao angaha ny lalana miverina mody? Ka tsy ho loza ve raha izany e? Loza mihitsy. Ah, tena tadidiko ka. Ary iny anie ny zorantsika teo e. Nefa toa tsy mitondra antsika mivoaka ny ala akory ity izy. Izay mantsy. Raha ny lalana tena izy ve no zorantsika tsy ho tafavoaka ato tsika e. Lazao fotsiny moa fa tsy tadidinao ny lalana e. Eh, tena marina re ny lazaiko teo e. Ny lalana mivoaka anie nitondrako anareo e. Nefa toa tonga amin'ity tsy izy indray tsika ko. Dia inona no atao ry Dera? Dia inona no atao? Ny ahy ity efa miha alina ihany. Za aloha tena matahotra ka. Sy heno a. Avia aloha eto anilako ianao e. Aza matahotra hoa. Oh ry ty ry Dera, mbola ilozan'ilay fanafosafo amin'ny seheno indray ve ity fa tsy izay lalana ivahana eo te heverina an? Aleo lesy samy hieritreritra tsika. Za aloha tsy afaka hanao an'izany e. Ny tahotra ary efa mameno ahy. Ah, tsy maninona e. Zao ary e. Aleo aloha za sy Tovo no hisaina izay tokony hatafavoahana ato. Dera, mangatsiaka? Ah, mangatsiaka? Eo ary esoriko ity blouson ity dia anaovanao e. Ay. Eh, zay e. Mafana amin'izay ny malalako. Ie, misaotra akia ry Dera. Inoanao ve fa hitondra antsika mivoaka ity lalan-kafa izorantsika ity? Ka satria efa tsy nitondra antsika nivoaka ny lalana fantatro dia ity kosa angamba no hitondra antsika mivoaka e. Asa sao dia za no efa fanina ka ny lalana tsy izy no zorana teo. Olty e, jerenareo nge, vato be makadiry eo anoloantsika io. Ohatray tokoa izy ity. Eh, tokoa. Ary dia mifarana eto izany ny dia. Voabahan'ity vato be ity izany ny lalana ko. Jereo nge, Eh, jereo fa misy lavaka be eo an-tampony eo. Sao dia mba eo kosa ny lalana e. Ah, andao tokoa ny hiakatra iny e. Andao a. Eto aty ny tananao ry Seheno a. Ia, Tsy eny dia ary. atahorana ny miakatra amin'ity fa misy asiana tongotra tsara ka. Dera, tazomy tsara ny tanako a. Eny akia ry malalako a. Haingana e. Haingana nareo fa tena lava-bato goavana be ity e, jereo. Oay. Oadray. Hay ve misy toy izao aty e? Dia miditra ao ve ny lalana? Marina kosa aloha raha sahy hiditra ao amin'io maizin-kitsoka be io a. Ka tsy hiditra ao tsika fa hananika eto ambony eto fotsiny e. Iza? Iza ireo sahy mandeha aty ireo? Iza hoa? Iza hoa ireo a? Dera, Dera, henonareo ve izany e? Tena henoko tokoa. Ohatran'ny havato anatin'ity lava-bato ity izany e. Oay, Dera! Io, io, misy, misy, aa! Loza, loza, Dera fa olona inona ity e? Lava ranjanana be dia ny tanany angely ity efatra be izao e. Eh, ny tarehiny amin'izany lavalava be. Mampitahotra be Iza izy. ho anareo? Ary aninona aty? Samy mitady haka ny haren-dRamatahora. Sanatria dia sanatria. Tsy misy ahazo ny harenan-dRamahatahory izany na iza na iza. Dera, Eh. andao handositra isika. Mitady ho aiza? Ha? Tsy misy tafavoaka velona izay tonga eto anatrehako eto. Tsy mahalala tokoa reto ka mitonatonana na. Olo ty Dera. Eh. Tena tsy afa-mihetsika ry ty a. Jereo fa jereo fa niova bibilava be le tanany efatra. Manatona aly ty le bibilava. Vonjeo aly ty fa gejainy. Dera. Vonjeo letsy a. Vonjeo e. Vonjeo e. Aza jerenareo fotsiny fa voazako e. Indrisy Vonjeo e. Tovo a. Ka tsy afaka manao inona ange za e. Dray. Mahatsiravina ty anaovan'le bibilava ny Tovo. Jereo fa gejainy be mihitsy. Andriamanitro. Mipotsaka ny voamasony. Dray marina. Ah, tena tsy te hijery aho. Loza fa tena nately ny tovo. Ah, iza indray izao manaraka? Ah? Eh, Seheno ah. Fa lasa aiza ianao teo? Lasa aiza izy teo? Seheno ah. Lasa aiza ny malalako teo e? Malaka tomany. Seheno ah. To saro-tahotra e. Te hanao amiko eo le ty ah. Anatona moramora hoe anatona moramora. Tsy misy azoko atao e. Io fa manatona izy. Ah e. Ah. Dera. Vonjeo e. Dera. Vonjeo aho e. Fa maninona ianao e? Fa maninona? Ah, se seheno a. Seheno malalako. Dera. Malalako. Fa maninona ianao e? Jereo nge fa tsemboka be mihitsy e. Ohatra tena nanonofy ratsy ary seheno a. Nanofy ratsy? Ee. Azoko nofy tsika le nandeha tany an'ala omaly iny. Eny e, ary eo aloha matory amin'izay e. Vao amin'ny roa sasany anie izao e. Tena soa ihany marina fa nofy fotsiny iny. Loza raha ireny ny tena zava-misy. Mba eh, tiako ho fantatra tompoko hoe inona avy ny zavatra hainao e. Ah, vao izao aho mantsy no tonga manatona anao aty e. Maro karazana se a. Maso be tsy mahita, ody fitia, mampanakarena tampoka, hehe, zany. Mhm. Io le tena nakarena tampoka io ihany no navoahan'i dada sy neny. De zao koa an. Eny tompoko. Ah, raha misy olona tianao atao lasa adala de vitantsika ao anatin'ny fotoana fohy izany. Ka eh, inona no tianao amindreo? Ah, ody fitia no alaiko aty e. Ka izao ka. Mhm. Misy tovovavy mambabo ny fonao angaha any. Tena adala izany tovovavy izany a. Tsy manaiky anao tovolahy tomady toy izao, sady taviny ny volony no be vola. Ahoana moa no dia ilazanao fa be vola ahy? Ary ianao ity tena tsy mahalala marina ve ianao ry tovolahy? Mahafantatra ny miafina rehetra aho ah! Saingy izaho koa tsy fantatrao hoe iza aho manoloana anao ity. Ka izao e, aleo karakaraintsika avy hatrany ny ody ilainao. Zay. Ah, ah, ok aloha ka. Ok aloha. Ah, ahoana indray ry tovolahy ty? Ah, mbola tsy hitondra aloha aho androany fa ny alalan'ny zavatra ataonao fotsiny no atondiako fa eh, hiverina aty tsy ho ela aho e. Amin'izay vao tena haka ody e. Eny ary, eny ary, tsy maninona izany. Mm, Zay fa mandra-peona e. Mba hafa indray iny ko. Toa ohatry ny hafahafa izany no fahitako an'iny tovolahy iny a. Toa mikandrakandrana ny ato an-tranoko izany ny adala. Sao dia olon-dratsy ary iny. Hum, nefa iza no sahanao ratsy an-dRamatahory e? Iza no tsy matahotra an-dRamatahory manerana ny vazan-tany? Iza no tsy mahalala ny lazany? Nefa aleo hanontany masina aina aloha mikasika an'iny ka. Hum, somary sarotsarotra ihany ny miditra ao amin'ilay ry a, satria ao amin'ny efitra anatiny indrindra no misy anazy. Inoako fa ao amin'io hevitra io no ametrahany ny harenany rehetra ka. Sasantsasany fotsiny mantsy ny amin'ireo volamena hitako no mihantona sy mifatipatitra amin'ireo hodiny e. Tsy matahotra ny hodiny koa isika e, satria efa manana ny antsika tena mahery mihoatra ny azy. Hum, raha afaka ampitso isika no hanafika azy e, ary dia vonoiny Ramatahora, mpambotry vahoaka, ireo vady aman-janany izay miisa folo tsy kitihana. Izay aloha ny androany fa miparitaha. mihitsy ity lazain'ny masina ity an. Ary nahoana aza no toa manjavozavo be e? Sao dia efa nanota fahatato ary ilay zalahy iny fa izy iny e, iza ary iny? Tena aleo mailo fa sao dia ho ratsy an! Aleo ampiomanina izy dimy vavy vadiko sy izy dimy zanako. Aleo angonina daholo ireto volamenako ireto atao ao anaty sakaosy iray. Hein! Loza fa misy mahalala ny fahatongavantsika. Atsy amin'itsy trano itsy ry zalahy. Tonga dia dory. Ay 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 tena misy dahalo eto an-tanàna matoa misy izany kiririoka be izany a. Ndry. Ary toa tsy naneno intsony. Tena manahy zavatra vafa izany a. Hum. Aleo tairo haingana ny vady aman-janako dia handositra izay ka. Ny vola sy ny volamena rehetra ihany koa entina. Dia ao amin'ilay lalana miafina izay no mivoaka. Lasa izao fa tsy andry andro intsony fa ho loza eto. Aa, ah, tsia, tsy miempo tsika fa nahamono an'ilay ramatahoriny fotsiny aza e. Andao vakio varavarana. Reto tanako reto namono an'lah ramatahora. Hifarana eto ny asa ratsin'lah. Ndry, ary toa foana ny trano? Ny ny efitra rehetra, ny efitra rehetra mihitsy. Eh, tsy misy miantokantona eto koa ireo volamena. Sefo, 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 jereo! Tena nikorobaka teto ry zareo. Andao arahana haingana e. Inoako fa mbola tsy lasa lavitra ireny fa eh, zaza amam-behivavy no betsaka. Haingana nareo e! Haingana fa misy manenjika isika fa haingana haingana hoa! Dia mitandrema, mitandrema koa nefa fa aly ity hizoro antsika ity a! Haingakaingana e! Hum! Tena mino mihitsy aho fa manenjika anay ireo dahalo tao an-tanàna tao ireo. Mino koa aho fa tena misy ifandraisany amin'ilay tovolahy iny izao ka. Malaky le reto a! Tsy maintsy tratrantsika ato anaty ala ato ireny e! Mino aho fa nitsofoka ato ireny. Oay! Tena misy feo mikatsakatsaka izany. Inona no atao fa ho tratra eto izay? E, mijanona kely ry zareo a! Andao hivily aty, aty ny lalana e! Aty no mivoaka ny ala e! Soa fa tena haiko tsianjery ity toerana ity an! Tena mangingina be izy izany ko. Haingana ry zalahy, tokony efa ho tratrantsika ireny. Fa ahoana ary izany e? Efa lasa aty lavidavitra aty isika, nihazakazaka mafy ihany koa nefa tsy nahita an'iza n'iza, na feo nikasokasoka kely aza tsy misy. Tena sao dia tsy aty ary ny lalana. Andao mizotra miakandrefana indray sao dia any no alehany ko. Andao ry zalahy! Ah! Tena misy tanàna ry. Ho avotra ihany isika. Andao hamonjy eny vetivety aloha. Sady ohatran'ny tsy misy mpanenjika intsony isika izany a. Andao, malaky nareo e. Haingana, haingana, andao haingana. Marina mafy tsy. Tena mahare feon-javatra ohatran'ny mikasoatsoaka izany a. Toa feo mirodorodo koa ny ary mihamanantona. Aa, aleo fohazo ny Tovo ka. Tovo a! Tovo a! Mm. Mifohaza lesy elah. Oh! Fa misy inona lesy e? Fa maraina angaha ity ny andro a? Tsy mbola maraina izany izao e. Eh, miarena elah fa mandre feo mirodorodo aho. Tsy reny lava izany e. Ohatray. Tena zany tokoa sady ohatran'ny efa ataoko akaiky ato ange ity izany e. Inona lesy no atao ry Dera ha? Inoan lahy. Njay fa mandodona varavarana. Fa, fa iza ry ity izany a? Za indray ve nanontanian'i lahy an'izany e? Ao dre tompoko ô! Ao te! Fa iza izao e? Ary inona no tadiavinareo? Azafady re tompoko ô, mila vonjy re tompoko fa enjehan'ny dahalo zay e! Zaza amam-behivavy daholo reto miaraka amiko reto re azafady e! Ory Tiridira, sao dia mba fika be ity izany e? Sao dia ry zareo dahalo ihany ny ao a? Andraso aloha. Anontanio aloha. Fa avy aiza nareo e? Dia taiza no robain'ny dalo? Azafady e, avy any Angavo izahay tompoko, ary io tanànana io mihitsy no notafihan'ny dalo fa izahay mba afa-nandositra e! Aza matahotra re nareo fa tsy olon-dratsy izahay akory e! Ahoana letsy vana ve ry Dera sa ahoana? Hum, aleo rangaha vana. Tara ary e, eto aty ihany aloha iny hazo be hiditra any iny fa tsy fantatra izay miseho ao a. Misaotra re tompoko, tena misaotra e, misaotra anareo e. Fa inona izany ry Dera? Ah, ah, miala tsiny indrindra re fa tena nanakotaba anareo izay azafady indrindra e. Ah, tsy maninona, ohatry ary tena vahoaka be kay nareo izany a. Ah, ary mipetraha eny amin'izay azo ipetrahana rehetra eny e. Eh, misaotra indrindra tompoko, misaotra indrindra e. Ah, tsy izany ka, vady aman-janako ireto e. Mhm. Asa izay ny niafaran'ny tanànanay ao fa efa nisy ho afo nijoalajoala be tao. Tsy maintsy ho rehatra aty ny zava-manjo an'Angavo rahampitso ihany ka. Eh, soa aloha fa fetsy nareo ka nandositra. Zany indrindra. Eh, soa koa fa tsy hitan'ireo dahalo. Fa mety hoe toerana hafa ange izany no efa nokendren'izy ireo hoe hotafihana raha izany e. Za nefa mino fa tena tao aminay mihitsy no tetehan'izy ireo ho robaina ko. Zany e? Eh, zany ve? Fa ahoana no mahatonga anao hiteny an'izany aloha e? Ah, zao mantsy e. Hmm. Efa roa andro talohan'izao dia hmm. nisy tovolahy tonga tao an-tranoko tao. Hmm. Tena hafahafa ny fahitako azy a. Eh, zany ve? Ary zao vao fantatro fa bitsikilo io tovolahy io. Fa hono aloha e. Eny tompoko. Nga manana omby betsaka nga nareo ka? Tsy manana na dia iray aza zay e, tsisy akory ao ko. Ka raha izany anie no dinihana, Inona fotsiny izany no anafihana anareo? Eny tokoa. Ah, inoako fa ny fahitan'ireo volamena be dia be tao amiko ireo tompoko dia izany ko. Ah, volamena be dia be? Ah, eny oa, e, ireo anaty sakaosy ireo e, reto, reto izany. Aza matahotra nareo fa omeko e. Tamin'ny nampiantranoanareo anay fotsiny dia omeko amin'ity ianareo. Ah, anka, eh, sanatria, eh, tsy hoe mitaky aminareo izay fa Izaho koa anefa mba zatra manavotra olona ihany e. Ah, ah, fantatro ny hatsaram-ponareo fa ianareo tsy mitaky fa izaho mihitsy no manome e. Ka indro, raiso kely ihany iny e, raiso eny a. Vao mangiran-dratsy eo mantsy ny andro dia andeha koa izahay azafady ko. Ah, eny e, ho raisinay tokoa reto e, dia misaotra betsaka anao e. Misaotra e. Ah. Volamena be reto dia tadiavin'ny ledera ho lavina fotsiny izao. Tsotra loatra koa ny lehibe tiako. Inona ary izany? Rojo lava dia dia asa. Eh, toa misy vangovango koa izy izany. Dia inona avy ireo madinidinika ireo? Tena tsy misalasala mihitsy ity rangahy ity manome azy a. Ny rofiny avy any anaty sakaosy fotsiny dia volamena daholo izany ny ao anatin'iny sakaosy io. Eh, eh dia mm, tena misaotra tokoa re tompoko. Eh, misaotra e. Goavana tokoa reto natolotrareo reto ko. Ka zao e. Eh, eh, eny tompoko, ahoana izay? Ny trano moa ty teritery ihany. Mhm. Eh, tsy sahanatra ny dada fa zao e. Aleo eto ambony fandriana eto ny vehivavy de. Ah, ah, misaotra mialoha re tompoko fa efa zatra matory amin'ny tany ireo ka aza misahirana nareo e. Ah, ah, aleo re zahay ho ety ihany e. Sady tsisy torimaso vanona intsony koa nge izao ny anay e. Ka ny vehivavy mantsy fanajako sady efa toy ny ray aman-dreny ka. Hein, Aleo re ry eto izay aton'ny ety ambony fandriana ety e. Tena olon-tsotra tokoa nareo izany ry tovolahy. Ndana, ndana hono miakatra etsy am-pandriana nareo efa-bavy e, miakara eny. Ah, aleo eto akaikin'ny tovy eto tsika ry Siheno a. Tsy maninona e. Aiaiaiaia, mbola tsy nisy toy izao aloha hatramin'izay nanaovana e. Mila mifindra toerana indray izany ko. Nefa dia efa nieritreritra ny hijanona tao Angavo mihitsy izay. Dia aiza indray izany izao no alehanay ka. Tena tampoka aloha ka tena tsy nisy niomanana mihitsy e. Ary inona izany? O ry reto a! O ry zalahy a! Henonareo ve izany e? Ee, fa misy inona indray a? Efa voadidinay daholo ity tanànanareo ity e! Ka mivoaha daholo nareo ary avohay ireo olona 11. Haingakaingana! Loza fa ireo dahalo izany ry zareo a! Tena tsy hamelany tokoa izay, tena dahalo izany ka! Aa, izao no atao a! Andao haingana afenina ato an-tsopitra nareo dia izay no mandeha hivoaka. Marina izany, andao tokoa e, andao, andao! Fa iza izany olona 11 izany e? Eny hoa, iza tokoa letsy izany ry Dera hono e? Aza mody adala eo nareo e! Nandeha aty aminareo ireo olona ireo satria ity no tanàna voalohany. Tsarovy fa olon-dratsy ireny a! Miray tsikombakomba amin-dry zareo izay manafina azy ka miara-vonona amin'izy ireo. Azafady re toko fa mba hiteny kely aho e. Hiteny inona? Ka fahatairana ho anay rehetra ny mandre ny teninao teo hoe mikasika an'izany olona 11 izany. Tsy misy nahita an'izany izay sa ao aminareo izany olona izany? Izany filazan'lah izany mampiahiahy anah mihitsy an! Averiko indray fa ity no tanàna tokana ka tsy maintsy nila vonjy teto ireny. Ka aiza ny tranon'lah ho savaina? Azafady kosa aloha a! Aza dia atao an'izao izy e! Ny marina ange no lazainy teo e! Ha! Fa iza elah no miteny an'izany amiko? Tsy mahalala anah elah! Eh, Tovo a! Eh, aoka re izy tompoko. Eh, ny marina ange no lazainy e. Mangina koa ianao e! Oay Dera, Dera, inona natao e? Mbola averiko indray an. Olon-dratsy ireo tediavinay ireo. Mpangalatra, mpambotry vahoaka, mpandainga, mpamosavy. Ka tokony ho faranana ny momba azy satria efa be ny ratsy vitany. Betsaka ny olona novonoiny ka izay mampandroso azy hatrany ao dia mijoroa avoay izy ireo. Fa raha tsy izany dia hodoranay koa ny tanànanareo rehetra a! Hay, Dera! Dera, inona no atao e? Inoako fa lainga sy fanosoram-potaka ny voalazan'izy teo e! Tiany hamoaka an-dry zareo fotsiny tsika mitazo, eh, tsika mitazona azy ao. Tsy handany fotoana aminareo ato izay e! Omeko roa minitra hisainana nareo. Dera, andao avoaka ry zareo. Atao. Ie, idila ny roa minitra. Midira daholo ao an-trano fa maika handrehitra ny afo izay e! Alefa! Oka, oka re tompoko. Oka fa lazaiko re ny marina e. Izany hoe. Izany hoe? Nafeniko ato an-tranonay ireo olona 11. Ndao tariho ny lalana, haingana! Dera, jereo nefa mibanabana be ny varavarana e! Mhm, tena nisy niditra mihitsy ny tranontsika ry Dera. Ohatray. Mhm. Sao dia mba ireo tao an-trano ary no nivoaka e, an? Fa taiza no nanafenana azy ireo? Ah, aty ka. Ndry. Jereo fa mibanabana be ny ato. Sao dia efa andrebirebena fotsiny ary zokiny? Aiza kosa e, tsy misy tombontsoa anay mihitsy ny handrebireby anareo ka. Nila vonjy ireo olona 11 ireo dia nampandrosoanay. Nitady fiafenana mantsy izy ireo rehefa nandre ny kotaba tao ivelany teo ka nasitrika tato. Hmm. Sady tsy nihevitra azy ireo olon-dratsy koa izahay matoa nampandroso azy tato e. Ary ho fisaoran'izy ireo anay dia nanome volamena ho anay koa ry zareo. Nanome volamena? Eny oa. Ah, porofo tokoa izao fa nandalo tato ry zareo ary nampandosirina ka izao e. Andao miaraka aminay ianareo hitady an'ireny olon-dratsy ireny e. Eh, ka tsy nampandositra azy ireo izany ange izahay e. Tariho ny lalana. Aiza no ombany? Ah, mahatoky ny tenin'io zanako io aho tovolahy a. Tsy niray tsikombakomba amin'ireo olona ireo teto izany izy ireo. Za moa tsy nahita an'izany olona izany fa raha ho entinareo izy ireo dia aza vonoina fa izao. Hmm. Inoako fa nitsofoka ao anaty ala izany olona izany satria tsy maintsy avy ato atsinanana ato ny lalan-dry zareo. Ao mantsy ny mangingina. Dia avereno eto ny zanako rehefa hitanareo ireo olona tadavinareo a. Tsy hanao ninoninona amin-dry zareo izay e. Ka andao amin'izay e. Oh, ty ry Dera. Hmm. Tena tafidi-kizo lesy tsika ka marina e. Sady tena olon-doza be nge ilay saifin-dahalo e. Ee, nefa ohatran'ny mbola tanora kely izany ny adala. Io ve lesy tsy mitovy taona amin'i Lary Dera? Eh, fa zao e. Hmm? Ny mahalasa ny saiko dia ny amin'ireo olona 11. Fa hoe ahoana ka? Ohatran'ny te hino aho hoe marina ny filazana momba azy ireo. Mahatoky ny voalazan'ireo dahalo ireo ve ianao e? Eh, toa ohatran'ny te hahatoky ary sy hino. Mijanona kely daholo aloha e. Toa tsy mety tratra mihitsy ry zareo izany nefa efa ela ihany izay nandehanany izay. Efa atoandro ity ny andro. Eh, marina mihitsy izany tompoko, ny ala koa moa ity be velarana ihany. Isika lalana iray ihany no izorana. Izany hoe tokony hizarazara izany isika. Eh, izay mihitsy aloha raha ny hevitra e. Eny ary e, izao ary. Mhm. Tariho ny naman'ilay io ny dimy amin'ireto namako ireto Dia elah miaraka amiko. Ka za ange tsy mahita izay tsy misy avaratra ato anaty ala ato e. Ary elah zany nge tena be mokon-doha e. Aa tsy izany fa. Olo ty e, mbola tsy nisy sahy namaly an'ny teniko izany mihitsy. Azafady re e. Hum. Tsy izany mantsy fa. Fa ahoana? Somary tsy ampy saina kely anie ilay dala io e. Izany hoe efa nitsaboina tany amin'ny toby misy adala mihitsy. Ka aza raisina ho tena izy anie izay lazainy e. Ka teneno tsara ry izy fa za tsy te hahalala an'izany na adala izy na hendry e. Tovo a! Manomboka izao dia idio ny vavan'lah. Azon'lah zany, tsy mahazo mamalivaly intsony. Mazava sa tsy mazava e? Eh, mazava ka. Aleo mody adala marina fa tena ohatran'ny romotra ireto jiolahy ireto ka. Ah, ka andao amin'izay ary e. Any ny lalan'ny lesany fa zay aty. Kay, kay. Eh, Seno a, fa maninona ianao e? Dera, tena marary be ny tongotro. Mila tsy ho afaka mihitsy intsony. Eh, eo ary oroko vetivety e. Fa inona no hijanonana e? Eh, ka asa re raha nioritra ny tongotro Seno e. Mila tsy afa-mamindra intsony hono izy. Tsarovy fa tsy misy hitarainana aty a. Mba avelao re tompoko hanotra vetivetika ny tongony aho e. Miangavy re. Aa, tsy misy an'izany hoa. Andao. Eh, mba iantrao re e. Dera, andao andeha fa tsy maninona e. Taritarihiko tokoa ny tongotro e. Sao dia voatarika eo ianao ka. Eh, etsy ary e. Mitsangana ny malalako. Ary eo re mitehena amiko e. Tena ho very ato anaty ala ato izay ka. Za tsy mahalala an'izay atsimo sy avaratra ato. Ry zalahy anefa ireto dia tena metehitra amiko mihitsy ko. K'inona moa fa dia mandeha an-jambany izany sisa e. Ndry! Ha, le tendrombohitra be hitanay tamin'iny ty. Ohatray, ô ry zalahy! Ô ry zalahy! Jerenareo fa misy olona mivezivezy ange retsy ambony retsy e! Eo amin'le lava-bato. Andao eny fa sao dia ireo le olona tadiavintsika ireo e! Andao andeha amin'izay tsika e. Inoako fa efa afaka mamindra tsara izy ka. Sady efa lasa lavitra izay ry zalahy. Andao malaky. Tena misy olona miakatra ho aty reto. Hum, misy tia daholo aloha sao dia olon-dratsy izany ka. Tena olon-dratsy mihitsy ireo fa misy tia aloha. Tena mideza be izany ka. Mitaky ity ny alikaola sy ny sigara marina ko. Andray. Zovy! Zovy izany e! Io, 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 io le, io le rangahy be ry zalahy. Ah, ampay ny basy, ampay ny basy. Hum, misy feom-basy izany. Manambara izany fa ito ireo olona 11. Andeha hihazakazaka aloha hamonjy ny namako. Eh, tena tsy noraharahiany intsony tsika rehefa hitany ireo notadiaviny. Dera, andao amin'izay hiverina isika. Zara aza reo lasa ireo olon-doza ireo ko. Eh, dia ahoana Tovo e? Oay tokoa. Adinonao ve fa miaraka amin'ny dahalo any izy e? Tovo, marina tokoa izany. Saika adinoko izy. Dia inona no atao e? Hum, ah, izao no ataontsika ka. Ah. Andao hanaraka mora fotsiny tsika. Izany hoe tsy handray anjara amin'ny ady nefa fa hitady an'i Tovo fotsiny. Ndao ary e! Dera, mahatahotra be aho izany. Eh, ka tsika ange tsy hiady ry Seheno e. Hiafina araka izay azo atao tsika. Sady eto koa hiaro anao araka izay azoko atao e. Inona no tadiavinareo ireo e? A? Fantatro ange nareo ireo e. Efa hatrany angavy nareo no nanenjika anay. Aiza ny volamena? Sanatria. Tsy omeko an'i Lisany n'oviana n'oviana ity ny fananako a. Hum, tena hemotra marina mafy kosa ka. Hum, za ve dia hiady amin'ireto? Za tsy basy tsy sabatra akory etiako. Ry zalahy reto anefa mitondra fitaovam-piadiana. Hum, tena io fa namoaka antsy lava koa le rangahy be. Tena reo mirodorodo reo ry zalahy niaraka tamin-dry Dera e. Ho aiza ialahy e? Ao, ao rafitra ao ny ady e. Niala aloha fa tena tsy manana fitaovam-piadiana ako. Andao haingana ry zalahy, efa rafitra ny ady. Tena loza ity. Ndreto fa misy tany koa. Tena tsy resinay intsony reto ka. Ah, kay! Tena voa ny tanako. Latsaka ihany koa ny sabatro. Resy! Toa resy sahady. Kay, ay ialahy! Eny hoa! Ialahy ilay tonga tao amiko tokoa io an! Za tokoa ity ty e! Le tsy vanona mpambotry vahoaka ity. Tonga haka ny fananan-dray aman-dreniko. Kay, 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 kay. Iza no nitazona ny fananan-dray aman-dreny lahy ka? Iza? Elah io ah! Adinon'ny lahy ve le mpivady mpanankarena be indrindra tao Angeriko e? Notsifon'ny lahy tsikelikely ny harenany tamin'ny fandrebirebena azy ireo hoe hanana roa avo heny ry zareo. Dia hoe ny odin'ny lahy no hahavita an'izany. Ka sitrapony no nandeha tao amiko le te e! Ny fanangolen'ny lahy niaraka tamin'ny ody ratsin'ny lahy no naharoboka anazy mivady e! Ka lasa toa jamba sy domelina izy ireo. Tsy mahita intsony fa efa miala eo am-pelatanany ny hareny rehetra. Zao ihany lazaiko amin'lah ry zandry a! Teneniko amin'lah fa sitrapony azy hoa! Tsy izy ireo anie no nataon'ny lahy an'izany e! Tsy tia lalana izany aho fa noho ny nataon'ny lahy no nahafaty an'ireo ray aman-dreniko ary nahatonga anà ho lasa adala ohatran'izao satria tsy manana n'inon'inona intsony izay. Tsy misy azoko atao afa-tsy izao mba hahitako vola e! Hum! Ela izany fa izao e! Aiza daholo ny volamena sy ny vola rehetra any amin'lah? Volamena sy vola rehetra? Izany anie ka tsisy, tsisy lty e! Toa miseho mafy loha ialahy e! Asaiko tapahan'ireo namako ireo ny lohan'ny vady aman-janak'ilahy raha tsy manoro anay ny misy an'ireo volamena. Ataovy izay ataon'ny lisany fa tsy hiteny lety ah! Ataovy. Ireo ry zalahy! Miseho be loha lety. Ampahafantarintsika azy koa fa tsy mitsitsy isika e! Alefa, tapaho ny lohany iray. Hitan'lah zany? Ny vadin'lah ray io izao, hein? Mbola tsy hiteny ihany? Ataovy le ty izay atao fa za tsy miraharaha. Ataovy. Hum, alefaso indray lesy ny ray fa mbola milanja loha ihany le rangahy be ty a. Zao ihany le ty e. Hmm. Ndana tohizo ny asa fanaovana dalo fa tsy ny fananako no tadiavin'ny laisany. Tsy hahita eo akory laisany e. Oa, dray zany vavan'lah. Zany lesy e. Tsoriko amin'lah fa tsy fidina ho anah mihitsy ny dalo a. Elah no nahatonga anah ohatran'izao. Dia mbola zany ihany ny vavany nataon'lah a. Reo zanany reo lesy jinjaina. Reo angamba no hampisokatra ny vavany. Alefa! Mampitandrina, efa novonoin'ny lisany izy folo mianaka. Dia mihevitra ve lisany fa hanoro ny misy ny harenako aho? Le devoly hita vatany ity. Tsy mampiesy bolomaso azy akory ny ireo vady aman-janany. Any lahy indray izao. Miandry aho fa tongava ialahy e, miandry ahy e. Hum, ity antsy misy nify mifanapahana barbelé ity no hanapahako ny ratsan-tanan'ny lahy tsirairay. Mandra-piteny lahy. Kay! Mandre tsara ny tsiron'ny fangirifiriana. Mamy Tsy sa vanona masira? lahy. Mamy sa masira hoa. Kay, tsy vanona e. Elah no tsy vanona voalohany e. Noho ireo olona novonoin'ny lahy ireo an. Voaratsana iray zay izy zay e. Tohizana. Mahafinaritra ery ny mandre an'le feom-borondolona a. Sanatria lety e, tsy hilaza aho a. Ay, tohizana indray. Kay, tena tsy vanona lahy e, tsy vanona lahy. Dia tsy ho zakan'lah ny valin'izao, tsy ho zakan'lah mihitsy. Atsoy ny masony e! Tsy matahotra, tsy matahotra an'lah ramatahora, matoa sa tena mifanandrina amin'lah ohatran'izao an! Mahery koa lety ny osy eto an! Ka ahoana? Mbola mafy vava ihany e? Kay, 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 zao ihany lety e! Zao ihany lesy a! Tsy hisokatra hanoro an'lah ny misy ny harenako zany io vavako io e! Mazava amin'lah zany! Eny ary e! Ongotako tsirairay indray ny nifin'lah dia ho hita eo na hiteny na ho mbola mafy vava foana ialahy e! Dera, Seno. Hitovy marina. Tena hitovy. Ary aiza ireo dalo e? Hum, dia tsy fantatro intsony izay hiafarany eo e. Andao hiverina isika fa sady efa hitan-dry zareo ange ireo olona 11 notadiavina e. Andao haingana tokoa hiala eto sao dia hisy hampitona ny eto indray ka. Andao, andao haingana. Fa angaha afaka mandeha tsara ianao e? Ah, ya, iafiko ny fanaintainana fa izay hahatongavana any an-tanàna ny tanjona e. Eh, ka andao haingana tokoa ka. Sady hitako tena tsy mitsitsy ange ireo dalo ireo fa ndao ka. Eny moa. Tena lany aika ary zalahy. Voakorotantsika ny tato anatin'ity lava-bato ity fa tsy hita mihitsy ny nanafenan'le ramatahoran-doza ireo harenana. Ary sao dia tsy nentiny taty ara fa napetrany any amin'ny tranon-dry Dera e! Tena zay mihitsy ka! Matoa tsy misy aty. Tsy nentin-dry zareo nanaraka azy mantsy ny harena fa nafeniny any an-tranon-dry Dera. Hum! Mazava. Tena dadany iny zava-niseho omaly iny a. Eny hoa, tena tsy mbola nahita toy izany hatramin'izay nahatsiarovako saina marina. Hono ary Dera, Mhm. dia atao inona tokoa ireo volamena ireo? Ka zao e, Ah, atao araka le nitenenin'i Tovo. Izany hoe zaraina. Dia ny antsika roa ravaina dia hanamboarana peratra mariazy sy fiancé sa tsy izany? Marina tokoa izany e. Dia hanamboarana rojo ho ahy ny ambiny an. Eny akia ry malala a. Ataoko daholo ange izay tianao rehetra e. Hay, ha, tonga tokoa moa ianao dia miasa ianao rehefa miverina any any Antananarivo tsika eo. Eh, Zainy tokoa. Seheno a. Ahoana? Dia ao amin'ny tranonareo hofaiko ihany ve tsika no hipetraka rehefa mivady sa? Efa nieritreritra an'izany tokoa aho e. Maninona moa raha ao ihany isika no mipetraka fa esorina fotsiny ny mpanofa iray hanampiana ny efitra hipetrahantsika izany e. Hmm. Satria inoako fa tsy ho ampy antsika io efitra iray io. Ka hanakian'izany ve ny ray aman-dreninao e? Aa, inoako kosa aloha fa tsy handà an'izany ny papa sy mama e. Za sy ianao fotsiny no manamboatra azy ho tsara e. Manamboatra an'io trano io tsara izany. Hmm. Eny e, fa zao dia efa eritreretina tokoa izany rehetra izany. Eny hoa. Aa, fa andao aloha hanampy an'i Tovo sy Dada eny an-tamboly tsika e. Mampalahelo tokoa ny tantaran'i Tovo an! Tena marina mihitsy izany. Anatra ho an'ireo zaza tsy mpankatò ray aman-dreny izany e. Indrindra moa fa ny fanaovana ambanin-javatra ny fianarana. Izao sady tsy atsy no tsy aroa fa avezivezin'ny fiainana fotsiny Tovo. Sady tsy maintsy mihinana ihany koa nene e. Mitandrema tsara lisa ny manampitsoko an'io varavarana io a. Mafy be ty sefo a. Efa mailo ireo ka manamafy hidim-baravarana. Aleo atao amin'ny varavarankely indray. Tena misy mieritra be ato izany e. Tena ao anatin'ny torimaso lalina mihitsy. Ah, io fa mora novahana kosa tiako. Saingy kelikely nefa tsy maintsy ataoko izay hatafidirana eto ka. Mm, roa miaraka amiko a, ary ny sisa miandry mihodidina ny trano. Mm. Tafiditra soamatsara ihany aka, tsy misy taitra ny ato an-trano. Io ny fandriana, tarafin'ny hazavana avy eo amin'ny varavarankely. Aleo tairina moramora ka. E, e, mifohaza. Mifohaza hoa. Tovo, fa misy inona? Mm, tsy Tovo fa i Ndrina ity e. Ndrina? Ndrina izy e? Ndrina sefon'ny dahalo e. Tsy hanalava resaka intsony aho fa zao. Aiza ireo harena-dRamatahorana najanony tato fa tsy nety nanaraka anazy? Na najanony ato. Najanony tato e! Tsarovy fa raha mandainga eo ialahy dia tsy tsitsinay fa ho vonoinay toa azy 11 mianaka a! Vava misokatra milaza ny marina no laiko. Mazava? Ka raha najanony ato tokoa anie izany harenany izany dia mety ao amin'ilay nanafenany azy no nametrahany azy e. Ka andao e! Andao ho any malaky ialahy, malaky! Andao ary e! Ary aoka ho moramora ny fandehanantsika sao hanaitra an'i Dada. Ah, zao e, vao aloha io varavarambe io ampidirako ny namako. Fa izy roalahy ireto hijanona eo hiambina amin'ny naman'ny lahy ireo. Karoa tsara zalahy, aongano daholo izay azo aongona rehetra e. Tsy misy inona ato sefo a, efa voasava daholo ireto, marina e, kozy e. Eh, tena tsy misy inona tokoa ato e. Mbola hiandry ny vavan'ilay hilaza ny nanafenanareo an'ireo harena aho. Mba tsy toa azy 11 mianaka nareo rehetra ato amin'ity trano ity a. Ka tena ny marina re no lazaiko e. Tsy napetrany taminay izany ilay sakaosy misy ny volamena fa nentin'ilay rangahy iny foana. Dia aiza ary no nataony e? Mety nafeniny any amin'izay misy azy any angambany. Hmm, ka zao ary, hmm. ndao hiverina any amin'ilay lavabato izay iarahantsika hitady any. Fohazo ireo namanao ireo dia andao malaky e. Andao ary e. Fa fa misy inona lesy ry Dera a? Miakanjo lesy dia ndao a. Zany ve? Sy heno a. Manaova akanjo mafana dia ndao tsika andeha. Dera, fa iza indray ireo? Haingana fa mandeha ny lera fa tsy be fanontaniana eo e. Haingana e. Sy heno a. Toa vita ve? Eny e, andao e, andao fa efa vita e. Eo aloha nareo. Hmm. Inona ary ity mahatafidika izo anay ity? Nampidi-doza anay ny nampidirana hatrany ireo olona 11. Fa ahoana tokoa na marina momba an'ireny e? Olon-dratsy marina ve izy ireny? Tena mampalahelo ahy mijery an'izay heno mitsirebireby. Fantatro fa tena matahotra be izy io izao, saingy tsy afa-mitaraina. Eny e, izaho koa aza tena mitaitaina be mihitsy. Tena mitamberina ato an-tsaiko ilay nofy ratsy nampihorohoro ahy tamin'iny. Inona tokoa re no nahatonga an'iny nofy nitamberina ato an-tsaiko hoe raha vao tafiditra an'ity aly ity aho. Zava-doza anie raha iny nofy ratsy iny no tanteraka e. Hum. Tena matahotra be aho izany. Saingy aleo tsy atao fantatr'i Zeno. Jereo ange izy ity mamikitra amin'ny sandriko mafy ery e. Ah, vonona daholo amin'izay? Vonona sefo a! Ianareo telo koa vonona? Eh, eny tompoko. Eh, vonona tokoa zahay ka. Eh, sa tsy izany ry Tovo sy Heno a? Izany mihitsy ka. Hmm, izany ka, izany mihitsy. Ah, ka heno tsara ary aho. Eny tompoko. Nareo telo a, miaraka amiko ato anaty lavabato. Hmm. Ankoatr'izay a, mikaroka amin'ny manodidina an'ity lavabato ity. Mazava a? Eny sefo. Ah, tsokorofo daholo lesy e. Elezo daholo ny toerana rehetra. Tilitolio koa ny eny ambony hazo eny. Eny sefo. Ary eto aty ireto lampy roa ireto entina eto. Iny raisinareo roalahy dia tariho ny lalana e. Tandremo ny fihetsika fa basy tsara fa ity an-tanako ity a. Ary iseheno miaraka amiko. Raha vao manaonao foana ao nareo lahy dia ny lohany no apoakako voalohany. Aza matahotra re ianao fa tsy hanaonao foana izany izahay e. Ary andao amin'izay fa ela izany e. Hay ve misy toy izao amin'ity lava-bato ity e? Fony fahazaza mantsy tsy mba navela nandeha aty izahay. Izaho koa moa niakatra tany an-drenivohitra nianatra. Rehefa lehibebe ka vao mainka koa tsy nahalala ny zava-misy teto amin'ny tanàna koa ny. Hum. Tena efa hibaka ny faran'ity lava-bato ity nefa tsy mahita inona mihitsy ny zaika. Dia aiza ary no eritreretin'ilay dahalo ity ho nanafenan'ireo olona 11 ilay volamena e? Huh. Ato amin'ity lava-bato matevina hatramin'ny hitsahan'ny tongotro ity ve? Ny rindrina koa nefa ity malama. Hum. Tsy azo eritreretina ny nanafenany azy ato ka. Ny eny ambony koa aza ange inoako fa tsisy toerana azo ametrahana an'izany e. Eh, eh, mijanona daholo aloha fa efa hipaka ny rindrina isika. Tena fetsy ry le tsy manjary ireny a. Asa izay any ivelany any. Ah, andao hiverina e. Kay, kay, Dera, marary be ny kiboko izany. Marary? Fa naninona vetivetika teo e? Tena nidiran'ny rivotra mihitsy e, Dera. Dera, tena manaikitra be ny Kay! Ka eh, inona no azo atao amin'izany ry Seheno a? Ah, fehezo lamba le ty fa tsy ilaozana mihodinkodina eo fotsiny a. Jereo fa efa mivoaja mala mihitsy izy tiako. Eh, eo tokoa ary. Aleo aloha esoriko ity lobaka ity dia amezako ny kibonao. Eh, zay, andeha amin'izay tsika. Dera, aleo aloha hipetraka kely e. Kay. Ka sao dia vao mainka anie hidiran'ny rivotra eo anao raha hipetraka amin'io tany mangatsiaka be io e. Dera, Te hipetraka kely mihitsy aho e. Hum, tsy maninona fa omeko dimy minitra izy hangalana aina kely e. Mm, misaotra re tompoko. Hum, andao ary hiankina eto tsika e. Eh, dia eo amboniko ianao no mipetraka. Tena mifankatia izy roa ireto ka. Hitako ho sambatra ery ity Dery ity manana an'io tovovavy tsara tarehy io. Eh, ka ahoana? Azoazo amin'izay e? Eh, efa kely sisa e. Vizana ianao? Ah, anka. Tsy vizana ka. Na mbola ho trotroka ary ianao hivoaka eto tsy maninona. Sy heno a. Ahoana? Fa misy inona? Ohatran'ny ohatran'ny mietry eto amin'ity toerantsika ity ko. Mietry ahoana? Tena mietry hoa. Ah, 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 mietry ity toerana ity e. Tafatsofoka any ambany any Dera sy Seno teo. Ary lavaka be izany a! Ay ve misy an'io lavaka be io e? Vonjeo e! Vonjeo! Inona no atao? Inona no atao rangahy telo? Andeha tsory zalahy e! Ao ivelany ao izy de hidina ao tsika. Kay! Tena marary izany lamosiko izany. Seheno a! Ny tongotro no reko Tsy maninona manaitaina ve be. ianao e? Ah, Ny tongotro aho marary be Dera. Fa inona ty misy antsika ty e? Tena maizikitroka. Tsy fantatro ry Seheno a. Mariana ve nareo e? Eny e! Tsy misy maratra? Angamba kelikely ihany re. Miareta kely e! Ah, Hidina eo ry zalahy. Ah, Dera, aza esorina mihitsy ny tananao mitazona ahy a. Ah, tsy esoriko izany hoa io e. Dera, araky ny fahatsapanao, eo ambonin'inona no misy antsika izao? Eo ambonina andraso e. Inona? Toa misy lambalamba de zavatra mafimafy. Inona? Toa misy zavatra malemilemy hafahafa koa ary ny fahatsapanao. Mahatsapa zavatra mafimafy aho toy ny taolana. Kay! Kay! Fa misy inona ry Siheno a? Toa misy zavatra boribory voapetrako anie ato e! Aiza fa esoriko e! Ataovy ato anie tananao e! Ity fa voaraiko. Vato be ve? Zavatra ngeza fa maivana. Inona izany? Andriamanitro. Efa inona e? Ohatran'ny taolana malamalama toy ny manafosafo sy losoly. Ah, ah! Seheno a! Ah, ah, ah! Tena loza fa karandoha ty e! Ahoana? Karandoha a! Andry gaga. Tena karandoha iny Seheno a! Ay, Dera. Seheno a! Atahotra be aho izany e. Sao dia taolana tokoa ireo e. Ay, ay, io fa voatsapako indray. Taolana, tena taolan'olona e. Vonjeo e! Vonjeo! Fa misy inona e? Efa tamy reto ry zalahy ka. Ka feno taolana re ato e. Taolana inona? Tena taolan'olona mihitsy e. Haingana e! Haingana re avota ato zay fa matahotra be e! Fa ahoana misy maratra ve nareo sa ahoana e? An? Tsy dia misy maratra aloha zareo fa misy midina any ny anankiray miaraka amin'ny jiro e. Tazomy tsara lesy ny tady e. Dera, marina raha mba haiko ny miakatra amin'ity tady kely ity. Ah, Asaiko sintomin-dry zareo ianao fa mamikira mafy e. Marina e. Zay. Dera. Sintomy amin'izay e. Ah, Dera. Sy heno ah. Sy heno ah, mamikira mafy fa sao mianjera eo ndraiky. Ah, matahotra aho. Mandehana ry sy heno ah. Aza matahotra hoa ianao. Eh, kely sisa e. Alefa. Eh, zay. Zay. Mitovy. Sy heno. Ah, ah. Ok zay, ok zay. Ok zay fa efa tafavoaka soamatsara ianao e. Hmm, de miakara indray raha e. Eny e. Ah, ah. Tena henjana izy izany. Eny e, tsy maintsy mikiry. Oay, mala, malama e. Malama ny tanako tena votsitra e. Oh, Dera. Tena nivotsitra izy. Dera. Tena nivotsitra. Ah, Fatory amin'ny valany tady rehefa tsy mahay miakatra amin'izao izy e. Dera. Kay, kay marina. Tena tapaka angamba ny tongotro izany. Dera. Sady tena nisosa aty ambany be aty mihitsy aho. Ah, aleo aloha handady moramora hamonjy etsy amin'ny etsy amin'ny tsy mitana jiro ry. Kay, tena marary ahy ny tongotro. Inona koa izany zavatra manohana ato amin'ny tratrako ato izany? Ah, tsy taolana ka. Tsy karandoha koa. Aleo esorina. Ah, toa ny sakaosy izy izany. Tena fetsy raha matahora a. Raha tsy nianjera tao zany nareo tsy ho hita na noviana noviana reto harena be reto. Fa io toerana nianjerana io anie no mahagaga ahy e. Mino aho fa ireny olona novonoina ireny ireo dia nariana tao e. Hisaraka eto isika fa zao. Mm. Omeko an'ireto volamena sy vola ireto ianao a. Fantatro izao fa tsy mahalala ny momba an'ireo olona 11 ianareo e. Marina tokoa izany tompoko. Tsy mahafantatra azy ireo sy ny momba azy ireo izahay. Olon-dratsy tokoa raha iny Ramatahora iny e. Izay moa no anarana nahalalana azy e. Iny rangahy iny moa no nahatonga anah ohatran'izao e. Rehefa nihalehibe aho dia nikaroka azy fatratra. Namotika azy mihitsy moa satria namotika ny fiainanay izy e. Tao Angavo tao no nahatratrarana azy ary mifindrafindra toerana foana mantsy izy io. Tsy mijanona ela amin'ny tanàna iray izy e, izay nangoronana ny harena. Ary ankehitriny dia hijanona amin'ity asa ratsy ity aho e. Hiverina any amin'ny tanàna niaviako ka eto koa ry zalahy dia omeko ny anjaranareo dia samy miparitaka isika. Tovo, manahoana ianao? Mandrosoa, mandrosoa. Eh, salama daholo ve aloha nareo aty? Eh, ka vao avy nahazo rivotra masina ve izy tsy ho salama? Ah. Hmm, ka manahoana izy mianaka any? Ah, Eny salama tokoa. tsara koa ka. Salama daholo ry zareo any ka. Ay, tsara izany. Ay, ity aloha ny ranom-boankazo ry Tovo a. Io koa ny mofo mamy. Eh, Ao, misaotra mazotoa. betsaka. Hmm, fa tena niaiky mihitsy hoa ny vadiko tamin'ilay mariazinareo roa iny e. Zany. Hmm, tena tsy mbola nanatrika mariazy ohatran'iny hono izy hatramin'izay niainany. Zany ve lesy ry Tovo? Fa zao e. Fa mba milamina tsara ve nareo roa any sa? Ah, tsisy olana intsony ka, tena milamina tsara zay ka. Ay kosa. Hmm, izy ange nalahelo ahy nefa eh, tsy afa-manoatra nanoloana an'ireo ray aman-dreniny e. Za moa zao efa misy fidiram-bola ihany ka de efa eh, milamina tsara ny aminay, tsisy olana intsony e. Eh, sady nanova zavatra maro tokoa ny fahitana ny harena an-dRamatahory e. Ka zay indrindra ange hoa. Raha ny marina anie tsy an-dRamatahory ireny rehetra rehetra ireny fa fananan'olona nalainy tamin'ny hafametsifetsena isan-karazany e. Ee, nanangona fotsiny Ramatahory e. Nefa tsy maintsy ny anarany voatonona satria izy no nitazona azy ireo. Noho ny harena an-dRamatahora dia milamina ny tokantranoko. Ary eh, toe-tsaina vaovao izany no ato amiko e. Dia hiotra mihafy amin'ny fiainana aho. Tsy manantena an'iza n'iza intsony fa dia vonona hiasa. Hiasa foana dia hiasa mafy hiadanan'ny vady aman-janako e. Dia hananatra mafy ny zanako aloha mba hazoto amin'ny fianarana izy ireo fa Tena tsapako izao fa tena ilaina ny fahaizana e. Marina tokoa lesy izany e. Ka izay indrindra ange hoa. Enga anie ka hiova ho tsara fiainana toa an'i Lazany daholo ireo nahazo ny harenan'i Ramatahora rehetra sa tsy izany? Izany tokoa e. Marina mihitsy aloha izany e. Nifarana teo ary ilay tantara indray miseho nosoratan'i Souza Marie Yolande. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Harenan-dRamatahora. Ireo nanome aina ny tantara, Ioly niaraka tamin'i Faly, Sinez, Régis, Bruno, Eric ary Rakoto. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanantontosa.